Tanàna tsara voatra sy manankarena Ambatokila. Samy naniry ny honina tao avokoa ireo mponina manodidina satria masoandro teo anivon'ny kintana ilay io ka tsy hainy hiandrandra lanitra ka tsy hahita azy. Avo dia avo irony trano vato tsara rary nandanian'ireo manam-pahaizana ny rondohany ka nanamparan'ireo manan-tsandry ny heriny. Ary rehefa reraky ny lahasany iny ireo tsy nikely soroka ny lanja dia niandry azy iretsy vehivavy tsara fihaga sy malefaka fihetsika vonona ny hanala ny vokiny tamin'ny alalan'ny otra sy safosafo. Indrisy fa ny mazava miteraka aloka, ny lava mampisy ny fohy, koa ny letsin'ny fandrosoana dia ny fihemorana. Raha ny fitoeran'angatra ny havoana, fitoeran-goaika ny tany katsaka dia fonenan'ireo fitondran-tena tsy mendrika kosa Ambatokila. Tety amin'ny talakimaso foana no madio sy milamina ny tanàna fa any misy elakela-trano tsy fitsidiky ny tara-masoandro ka zary tsy azon'olon-tsotra aleha. Misy fiteny izay mantsy manao hoe ny lalana afaky ny voalavo afaky ny totohozy fa ny lalana afaky ny totohozy kosa tsy afaky ny voalavo. Ao tokoa ireo toerana fieren'ny jirika sy ny mpanao sinto-mahery, ny mpisoloky manginy fotsiny, ny fihanak'ireo mpivaro-tena moa dia tsy lazaina intsony. Ny hai-dratsy tokoa hongotana dieny vao kely, ny akalana fanala dia mbola tsy lasa vay ny fery. Asa na tratry ny andraso andraso mahariva andro ry zareo fa tsy voaongotra ara-potoana tao Ambatokila ireo mainty fanaka zary nihanaka toy ny valan'aretina dia nahazo laka nony avy eo. Indray alina izay dia nisafidy ny hanao valabe tao an-tanàna ny mpanjaka ka nifaly avanja ny adala rehetra nanao izay danin'ny kibony manodidina ilay afon-dasy teo afovoan-tanàna. Tsy najaina ny fomba, nihoarana ny fady ka dia niverina tamin'ny maha biby indray ny olombelona. Tsy misy fitafy an-koditra, tsy misy elanelana fa dia nifampitakosina avokoa hatramin'ny olom-pady. Tokana ihany ny fitsipika tsy maintsy hajaina. Na vadin'iza na vadin'iza ka angatahana dia tsy maintsy manaiky. Ny donak'afon'Analakely no tonga bovonana, ny lelan'omby no mahatakatra lavak'orona fa ny laza ratsin'Ambatokila kosa dia tonga hatrany an-danitra. Efa nataon'ireo zanahary fiandry kendry tohana moa ilay tany voaozona ka tonga ity ilay ela nendrasany. Ny tsy natao tokoa aza hanendrikendrehana maika fa misy araraotina? Dia nivory ary ireo zanahary tany an-danitra ka nifanapakahatra dia tapaka tamin'izany fa hodorana Ambatokila. Po toy izay dia nilatsaka toy ny havandra vaventy avy any an-danitra ny vainafo ka niparitaka toy ny tain'ondry latsaka ireo navorin'ny hagegena fa samy namonjy ny ainy. Indrisy, sazy avy tany Ambondrombe ity ka tsy azo nivalozana. May kilan'ny afo ny tanàna, nianjera avokoa ireo tilikambo ary tototra tao ireo mponina tia vetaveta. Dia izay fa nisava tao anatin'ny indray mipimaso monja toy ny fofona andro ilay tanàn-dehibe. Lakana rendrika ilay tanana nahary ny kapoka ka tsy nifidy andevo sy andriana fa samy lena avokoa. Fahanginana sisa noho izany no nanjaka vetivety teo Ambatokila fa tapitra maty avokoa ireo mpamely maso azy. Afa-tsy tovolahy iray izay akanga sisa nanamborana fa tsy nandray anjara tamin'ilay ota fady faobe noho ny fankatoavany an'Andriamanitra. Tombo no anaran'ilay tapa-porohana sisa tsy may. Notambesaran'ny alahelo ny fon'ilay tojin'ny mangidy tsy telina. Ireo ratsam-batany rehetra ihany koa dia samy voagejan'ny harerahana kanefa akory atao? Tsy tafo isitrihana, tsy namana hanala fahanginana ka dia lasa izy namakivaky iny niala-pasika nodaniiny hainandro iny. May ny faladiany, nila tsy ho zakany intsony ilay lohany napapapapa nidanika ary nanampy trotraka izany koa ilay hetaheta tsy hay nampitoniana ka dia nihazohazo toa bararata amoron-drano teny i Tombo. Nianjera izy nony avy eo ka very ny fahatsiaroavan-tenany. Kidoro malefaka sy lamba mafana no tsaroany voalohany vao nihiratra ny masony. Fa tranon'iza ity nandray azy? Ary tamin'ny fomba ahoana koa no nahatongavany tety? Toa efa nilaozan'i Ely ilay harerahana nasesik'Ingahibe Masoandro fa fialan-tsasatra natolotry ny aloka no azy izao. Injany nisy feo. Efa nifoha izy ry Kiaky a! hoy ny tovovavy iray. Niary nitomboka vehivavy tsara tarehy vao 15 taona monja no hitany nitondra sakafo ho azy teo. Aza miteny mafy aloha Lila, hoy ny rangahy iray avy tany alatrano. Nipoitra teo anilan'ilay zanany vavy io nony avy eo ka rangahy vaventy sy mirijarija no indro tazana. Fa aiza aho izany? hoy i Tombo. Ato an-trano, hoy ilay rangahy. Mosa no anarako ary izy no Lila zanako. Tsy nahatsiaro teny se no hitany dia nentiny tety. Tsy mba nataon'ireo tompon-trano vorombola miaraka amin'ny akoho ilay vahiny ka hoe mialà fa tsy havanay, fa nataony toy ny zavozavo sy herika ka soa miara-mandina, ratsy miara-basoka. Tamana tokoa ary ny anao lahy ary tsy ela akory dia nahazo volontany. Nahafinaritra azy indrindra ny mikarakara zavamaniry niaraka tamin'i Lila. Ny tovovavy moa dia olon'ny fiarahamonina ka tsy mba sarotiny, hany ka nisy fifankazahoana teraka teo amin'izy roa kely. Nisy indro kely kanefa teo anivon'izany rehetrarehetra izany, fa arakaraky ny nitomboan'ny finamanan'izy roa kely dia nihahafahafa toa sahafa rainy. Tsikaritra hitombo ho nihanangatsiaka ny fihavanany tamin-drangahy kanefa nodiany akaiky tsy hita toa lava akoriny izany. Rariny dia rariny loatra izany hoy izy fa iza ary no ray ka tsy ho saro-piaro amin'ny zanany vavy? Indray alina izay dia sendra saro-tory Tombo no gaga raha nandre feo hafahafa. Niarina izy dia nijaikojaiko mora toa saka nitady izay niavian'ilay feo. Toa feon'olona misefosefo izany no reny saingy tsy mbola natoky izy. Teo an-dalantsara vao nazava taminy fa avy tao amin'ny efitra fatorian'i Mosa ilay feo. Nihamafy hatrany ity farany ka reny ny feon'i Lila. Soa fa somary ratsy hidy ny varavarana ka teo ny lahy no nanararaotra nitsirika. Ireo izy mianaka tazany nanao ny tsy fanao teo am-pandriana. Loza fa biby lava manaiky-drambo, fakan-kazo mamato-drantsana, olom-pady mifamototra ity hitany. Dia nitsetra anakam-po i Tombo fa hay hita hatraiza hatraiza ny fahotan'ny zanak'olombelona. Mba nitady hirika hanazavana ny zava-misy ihany ilay vahiny. Mpitoka-monina moa izy mianaka ireto ka angamba tsy tian'i Mosa ho antitra am-pitoerana toa Ana tsy nahalavitr'olona ilay zanany vavy ka nanaovany ondry lahy voafatotra ka izay takatry ny tady no anaranam-po. Tsy manarina ny fady voadika kanefa izany. Vahotra dia vahotra i Tombo nanantona ilay namany ny maraina iny. Nendrasany ho lasa aloha i Mosa vao nandia ny totohozy fa tsy eo intsony ny saka. Fantatro ny nataon-drainao anao. Hoy izy ka nivotirika amin'ny mason'i Lila. Tsy azoko, hoy ny vavy tsy nahajery. Teren-drainao hanambady azy ianao kanefa tsy mety izany fa tsy izany no nanaovan'Andriamanitra antsika olombelona. Nitanondrika ravehivavy namaly hoe, Efa ela loatra izay no nipetrahanao teto aminay ka nahitanao ny tsy tokony ho hita. Eny, hoy i Tombo, ary ny tany navokisana tsy hipetrahana ela. Handeha tokoa aho fa andao hanaraka ahy. Fa izaho moa hanaraka anao ho aiza? Noraisin'ny lahy ny tavan'ny vavy ka nampanatrehany ny azy. Na aiza na aiza mety foana rehefa tsy eo i Mosa, hoy izy. Dia niserana tao an-tsainy toy ny tselatra ny hevitra iray hafa hoe, koa maninona raha vonointsika izy dia lasantsika sy ianao ity tanàna ity? Saika handà lila kinanjo notohofan'ny Tompo ny vavany dia nanaiky tsy fidiny izy. Ny alina io ihany dia samy niandry izay haharendrika an'i Mosa izy roa. Nony tonga ilay ela nendrasana ka nahafoy atody dia niary ny Tompo ka nanantona an'i Lila tao amin'ny efiny. Hita ho nihaotrahotra izany ity farany. Andao fa tsy manam-pidiny intsony isika, hoy Tombo nampirisika azy. Nalain'ity farany ny antsy dia nitsaitsaika izy roa nanantona ny fatorian'ilay rainy. Toy ny kofehy manara-panjaitra i Lila nialohavan'ilay sakaizany namakivaky ity lalantsara maizimaizina. Tsy nitaraina akory ilay varavarana nosokafan'i Tombo moramora. Notanany mafy tamin'ilay tanany mangovitra ny antsy raha nanantona ilay fandriana izy. Teny an-dalam-panokafana ilay lamba firakitra iny kanefa ny anao lahy dia injany fa nisy vy maranitra mangatsiaka nisisika avy tao aoriany. Nidilotra teo amin'ny hazon-damosiny io dia. nandoaka ny voany. Rahefa izay dia nitsitra teo amin'ny tany ilay vahiny ka niherika nijery ilay namely azy. Indro tazana izy mianaka, nofihin'ilay dadan'ilay zanany vavy. Nalahelo mafy ity farany nangataka indra fo tamin'ilay nofitahany hoe, Miala tsiny aminao aho fa tsy efako ny hamono an-draiko. Ilay rainy tamin'io dia nitsiky toaka ary nibanjina ilay mpanjono voajono. Saro-tiavina toa hao ialahy, hoy izy ka lohalohavina vao manaikitra. Nampiditra fahavalo am-bohitra ihany aho nampiantrano an'ialahy. Dia nijery ilay zanany vavy izy ka niteny tamin'io hoe, Fantatro fa tsy hamadika ahy ndry. Indraindray tsy tsara ny miditra amin'ny salaka tsy antonona. Aza manavotra izay tsy mila vonjy fandrao dia manao toy ilay boka misarika foza ka manisika biby an-davaka. Ary raha tianao fantarina koa dia misy fetrany ny hatsaram-po. Bibilava mangetaheta tsy ampy tohofa tavoahangy, takola-mpanenitra lavo an-tany tsy raisin-tanana.